Miarahaba antsika tsirairay izay mbola tafavory eto amin'izao vavoka fiambenana izao. Izaho moa Zamina ny anarako, mipetraka aty Troyes, departemanta l'Aube. Dia mpanaraka tsy tapaka fandaharana Andramoka Izahao, vavoka fiambenana. ary mpandray anjara na amin'ny toriteny na amin'ny vavaka. Dia manasa antsika jiaby izay mpagnaraka tsy tapaka ny vavaka fiambenagna isan'andro isan'andro izay iarahagna amin'ny Pasitera Rado mivady fa ato ny ahitantsika fahasoavagna, ahitantsika Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainantsika. Dia mankasitraka antsika rehetra. Aleloia. Amen.